Kolejana unatany izay vaovao eny anivon'ny kommuna ivelan-dreny vohitra izay any isika ny fototra tamin'ny fifampizarana traikefa eo amin'ny fitantanana ny fiaonana teo amin'ny kommuna dimy ao anatin'ny faritra Itasy sy ny kommuna Bongatsara. Ny hetsika tahaka izao dia efa fanao raha ho an'ny kommuna Bongatsara manokana. Ny fampizara traikefa tamin'ny kommuna dimy avy amin'ny faritra Itasy ny kommuna Bongatsara ny alarobia teo dia ny kommuna Nosibe Ifantsa, kommuna Mahavelona, Miarina Rivo teo, Antobiast ary ny kommuna Analavory. Teboka roa lehibe no niarany dinika nandritra izany fifampizarana traikefa izany dia ny voalohany ny resaka fampandrosoana sy fitantanana fotony ary ny teboka faharoa dia mahakasika ny mira lenta sy ny fampandrosoana. Raha iry teboka voalohany mikasika ny fampandrosoana sy ny fitantanana fotony iry no asiana teny dia voaresaka tao anatin'izany momba ny fananantany. Nipoitra tamin'izany ny hevitra tokony hananganana ny antsoina hoe SAC na ny schéma d'aménagement communal. Nisy solotenan'ny ministera ny avy fiadidinan'ny repoblika izay misahana ny fanajariana ny tany moa tonga nanatrika izao fifampizarana traikefa izao teny an-toerana. Tonga nanontrona sy nanome voninahitra ity fifampizarana ity ihany koa ny loholona Bertin Indremiaingo. Zao atelier zao moa zany a dia anisany hoe enika na dingana anankiray a ahafahana mampifandray a ny samy fokontany a kommuna amin'ny fifanakalozana traikefa indrindrindrindra amin'ny lafindretsa. Dia isaorana manokana ny fifandraisan'ireo kommuna maro samihafa avy any amin'ny faritsy Miarina Rivo Itasy ary tonga aty amin'ny kommuna Tsimondrano dia distrikan'ny Tsimondrano aty Bongatsara. Noho izany a zany dia efa porofo mivantana fa afaka mifandray sy mifanakalo hevitra tokoa ny sampiara-miasa. Tsy voavoalohany moa izao zavatra nataon'ny kommuna Bongatsara izao ary mbola hiezaka ivelatra amin'ny kommuna sasany ny fampizarana traikefa toy izao raha nambarany be ny tanan'ny Bongatsara.